Tafitra tanteraka kosa ao anatin'ny vanim-potoana manasara taona isika ankehitriny raha ny fanazavana izay voaray. Eo anatrehan'izany dia maro ireo aretina maro izay mety iseho sy anjohan'ny tsirairay avy. Dia ho jerentsika ary ny fanazavana izay entin'ity mpitsabo ity ho antsika any an-tokantrano any. Kohaka, aretin-tenda, gripa, maro ireo karazana aretina hita rehefa vanim-potoana ohatran'izao. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny vanim-potoana manasaka ny vaninandro isika amin'izao fotoan'izao. Mivadibadika matetika ny toetry ny andro ary ny zaza amam-behivavy no tena lasibatra. Tamin'ny vanim-potoana ny ririnina be teo dia ny kohaka sy ny sery sy ny ozy ny olona hoe gripa madinidinika zany tena mpazon'olo. Dia rehefa hitandray ny vanim-potoana mafana sy ny be orana dia anomboka zany mitazona zany satria mafana ny andro dia manomboka fondray moka dia zay zava-misy ny tazo zany tena betsaka. Dia rehefa vavy ny orana koa rehefa kelikely eo dia vokatra koa ny voankazo be dia be dia tonga koa zany ny aretin-kibo sy fivalanana. Dia tsika izany zao eo ampovoan'izay vanim-potoana na koa izay zany. Izany hoe efa manomboka mitsatsahatra zany ilay kokohaka sy ny aretin-tenda sy ny sery sy ny gripa hoy isika, fa efa manomboka koa zany ny tazo madinidinika zany. Eo zany tsika izao. Dikan'izany dia mbola mandray roa zany tsika hatreto. Mbola mandray roa zany mbola mila mitandrina ihany zany mitondra ny akanjo mafana sy ny sisa satria mbola mandramondramona ny atsika. Rehefa koa zany manomboka mitandrina koa satria vavy ny tazo. Tokony hitandrina hatrany ny tsirairay mba hisorohana ny aretina maro samihafa. Miovaova raha teo ny toetry ny andro, tsy tena mbola mangatsiaka no tsy azo lazaina mafana tanteraka ihany koa. Tsy zakany olombelona nefa izay fivadibadiana izay, ka izay no tokony hisorohana hatrany. Ny azo tenenina zany dia ny hoe manomana akanjo mafana ihany rehefa voakantrano satria rehefa mivadika tapoka mangatsiaka ny andro dia ilay mahatonga ny ankizy kely na ny lehibe koa raha manomboka amin'ny kokohaka zany. Dia ny sakafo moa zany manao sakafo ara-pahasalamana ihany zany tsika. Misy ny sokajy sakafo rehetrarehetra, ao zany ohatra ny hery fiasana ohatra dia ao an'izany ny farinina sy ny sisa sy ny menaka avy amin'ny zava-maniry moa zany tena tsara indrindra. Ao koa zany misy ny hery fanorenana dia misy ny protéine zany na avy amin'ny biby na amin'ny zava-maniry zany ao anatin'izany. Dia ao zany ny hery mpanenjika hoy isika na ny karazana vitamine sy ny isan-karazana, dia ny voankazo ny anamaitso zany tokony anatin'izany. Dia tokony koa zany manao fanatanjahantena amin'ny antonony mba hampatanjaka foana zany ny vatana sy ny herim-batana amin'ny ankapobeny zany. Dia ho an'ny ankizy kely manokana tandremana rehefa ilay matory amin'ny alina indray mando ao am-pandrianao izy dia tsy voasorony ny ray aman-dreny dia lasa manjary mipoaka izy rehefa maraina ny andro. Izay ho an'ny ankizy sy ny lehibe amin'ny ankapobeny zany tokony zavatra azo tenenina. Miantoka ny herim-batana iray manontolo ny fahasalamana. Efa iverina ihany koa amin'izao taom-pianarana vaovao izao. Raha ny fahita matetika dia ny vanim-potoana isian-kitrotro ny ohatran'izao, kanefa dia tsy ahitana firy an'izay intsony raha ny filazan'ny mpitsabo. Ny tazo indray no mananontanina noho ny hafanana be loatra ka mampiakatra moka. Tsara hatrany ny manantona ireny tobi-pahasalamana ireny raha toa ka misy ny ahina amin'ny toe-pahasalamana.